Vehivavy nanamarika ny tantara, vehivavy mahery fo niady tamin'ny fiainana ary dia nilaosi ny fahafatesana zany omaly fa 24 Mai 2023 ny mpanakanto malaza atao hoe Tina Turner. Tsisy tsy nahafantatra an'io vehivavy io zany sy ny feomangany ary ny talentany teo amin'ny mondin'ny showbiz zany satria dia Amerikana izy io ary teraka tamin'ny 26 Novembre 1939 ary dia nilaosi ny fahafatesana izy zany teo amin'ny fa-30 taonany. Ny tena anarany moa zany dia Anna Mae Bullock, zanak'olona mahantra izay samy niasa tamin'ny usine ny rainy sy ny reniny zany ary nanambady izy zany any Ike Turner tamin'ny 1957 ary niara-nihira taminy. Nisy ny talenta izay nanamarika azy zany nampiroborobo tanteraka zany ny kariera mahampihira azy zany tamin'izany andro izany. Kanefa moa zany dia nosembanin-drahona izany fiarahana izany satria dia tao anatin'ny rony ataontsika hoe violence conjugale tanteraka ireny zany no niainan'ny Tina Turner tamin'ny vadiny Ike Turner tamin'izany andro izany. Ka dia mampalahelo dia mampalahelo tokoa satria dia nisy ny fikapohana ary dia nisy ihany koa zany ny fampijaliana, ny fampirafesana tamin'ny endriny maro samihafa zany tamin'izany andro zany. Efatra zany no zaza notaizany Tina Turner, zany hoe efa nananjanaka roa zany ny vadiny tamina vehivavy hafa, dia izy zany nananjanaka anankiroa zany tamin'ny Ike Turner. Misy ihany koa moa zany ny tantara ambadika izay zavatra rehetrarehetra izay satria rehefa nisaraka zany i Tina Turner sy Ike Turner dia nitaizan'ny Tina Turner zany ireo zanany Ike Turner tamin'ny vadiny teo aloha. Ny succès izay nampiavaka azy moa zany dia ny hira mitondra ny lohateny hoe Private Dancer, What's Love Got to Do With It, izay nazahoany ny loka Grammy Award tamin'izany andro zany. We Don't Need Another Hero, The Best, Golden Eye. Ireo zany no tena nanamarika ny karierany ary dia nalafo disque maro dia maro tokoa izy zany any amin'ny valeur na 180 millions de dollars. Rehefa nisaraka tamin'ny Ike Turner zany izy tamin'ny izany andro zany dia somary nitsilopilopy zany ny karierany, dia nihirahira tamin'ireny discothèque madinidinika ireny izy zany dia ny nampiavaka azy moa zany dia ny hira rock, ny soul, pop, country sy ny funk zany. Izany hoe Tina Turner zany dia vehivavy izay miezaka dia miezaka tokoa amin'ny fiainany ary dia tsy kivikivy mihitsy amin'ny zavatra rehetra izay ataony. Ka rehefa tsy zakany violence conjugale tamin'ny vadiny zany dia tapa-kevitra izy fa hisaraka. Ary tamin'io fisarahana io zany dia nangatahana Andriamatoa Ike Turner zany ny hoe tsy hanomezana pension alimentaire azy satria hono izy zany no nahatafita azy. Fa nangatahany Andriamatoa Tina Turner tamin'io andro io zany dia ny hoe avelao ary zany ny anarana mba hoentiko ny anaranao satria io zany no anarana efa nahafantaran'olona io zany ny anarana izay efa mampalaza ahy. Dia nanohy teny zany izy nitsilopilopy teny zany ny karierany rehefa nisaraka tamin'ny Ike Turner izy zany. Nandritra n'io fotoana io zany dia hitany David Bowie, mpihira malaza dia malaza koa zany tamin'izany andro zany, hitany zany izy nihira tamina kabaret madinidinika dia nanaitra azy fa
tena mbola manana performance tsara be mihitsy zany Tina Turner tamin'ny fotoana io dia tapa-kevitra izy zany lancer any Ramatoa Tina Turner dia miakatra indray zany ny performance-ny rehefa nifankahita tamin'ny David Bowie izay nanampy azy teo amin'ny fisondrotany amin'ny carrière-ny zany. Niara-niasa taminy daholo moa zany niara-nihira taminy reny Mick Jagger amin'ny Rolling Stones reny sy mpanakanto maro dia maro zany. Ny tena nanamarika zany ny hoe fiainan'ny Ramatoa Tina Turner dia ny fiezahany zany amin'ny hoe olona niainga tany amin'izany ataontsika hoe fahatrana magitsokitsoka, vehivavy mainty hoditra tamin'izany andro zany kelikely ny chance zany ny hoe isondrotana amin'izany ataontsika hoe monde ny tontolon'ny fahalazana izany zany, kanefa dia tsy nikely soroka mihitsy zany i Tina Turner tamin'ny fiainany fa dia nanao zay isondrotany zany amin'ny heriny sy ny tanjany rehetra, ary ny tena hoe mahafinaritra dia mahafinaritra aminy zany dia mampientanentana mihitsy zany ny fomba fihirany, ny fandiny zany olona zany izay